Andininy fahatelo indray izao. Hatramin'ny andininy fahatelo. Mbola ho hamafisiko, hamafisiko izao mbola miresaka foana mikasika raharaha politika ireto, ireto mpanao politika ireto, ireto kadindahy ireto tsika. Mbola tsindriko mafy satria ao ilay source ilay faharatsiana. Ewa. Raha mitady ilay source ny ratsy tsika dia ao mpanao politika ny source ny ratsy. Ny dahalo dia avy ao mpanao politika. Ny da ny mpanao politika no tena dahalo. Ireo ilay foiben'ny dahalo. Ireo ilay mpamatsy ny dahalo. Ireo no magnome ordonnance ny dahalo. Gadra regny, avoakan'ireny pénitentiaire regny, omen-jareo basy dia mandeha magnano dahalo mitifitifitry olo agny. Ewa. Karan'zany. Misy zany dahalo regny. Ewa. Source ny dahalo ireo mpitondra fanjakana. Ny dahalo zany, anao raha hitady dahalo zany, hanenjiky dahalo, ireo le dahalo. Raha hagnenjiky anao, ireto mpitondra fanjakana ireto le dahalontsika. Dahalo. Antsika io koa anie nifidy dahalo e. Mifidy dahalo tsika mifidy ireto filoham-pirenena ny raha tsy mpitondra fanjakana ireto. Iareo le tena mpanapotika antsika. Ry mpitondra fanjakana o, tsy malahelo ve ny fonao mahita ny vahoaka mijaly hein? Anao mba misy hanigny hohaninao foana amin'ny tokantranonao ao dia mbola tsintsefinao foana fanagnan'ny vahoaka? Tongava saigna nareo mpitondra fanjakana. Lasa izahay madinika zao zao miteny anareo an! Tsy megnatra nareo? Izahay zaza zao miteny anareo mivantana, miteniteny mafy anareo. Fitenena zany hoe tsy tokony nataonay aminareo amin'ny maha olo-maventy anareo e. Tsy tokony nateneninay mafy nareo satria ray aman-dreninay. Fa raha ataonareo fa mitsongilana mitondra anay agnaty lavaka, marary fonay dia miteny mafy anareo zahay. mba hahatonga saina anareo. Raha ianareo fa tsy tonga saina, ehe, tsy vao teny mafy fa na fanapahan-doha, azonay tapahin-doha anareo satria efa tsy mahay magnaja tegna anareo. Lasa potehinareo ny ho avinay tanora, potehinareo ny ho avin'ny taranaka, potehinareo ny ho avin'i Madagasikara. Hein? Ho aiza ny hiafaran'ity vahoaka maro fehezinareo ty? Ho aiza? Anareo mitendry hitondra reo tokony hitondra anay ho fahasoavana. Fandrosoana. Raha tena marina aza, aleoleonareo mpitondra fanjakana tsy nihinan-kanina toy izay vahoaka entinareo tsy hihinana. Zay tokony ny fitondranareo. Fa raha ataonareo hatramin'ny président tribunal na président tribunal amin'ireo fitsarana ambany, amin'ny fitsarana avo, amin'ny cour d'appel jusqu'amin'ny HCC dia miaigna ao anatin'ny atao hoe kolikoly. Ary raha fa tsy manam-bola anao tsy maintsy midoboka agnaty fonja rehefa tsisy vola. Vola! Vola! Nareo dia tena atao hoe Zagnaharinareo i Ravola, Zagnaharinareo vola. I vola Zagnaharinareo mpitondra fanjakana jiaby. Atakalonareo vola ny vahoaka, ny ain'ny vahoaka. Atakalonareo vola, vola mihitsy anakalozanareo ny vahoaka, tsy mahagaga zany, fa na ny zanakanareo anie sainareo atao sorona ho an'i satana rehefa nareo misy raha tadiavinareo mafy amin'i satana zany, na ray aman-dreninareo mbola sainareo manao sorona ny ray aman-dreninareo ny havanareo aza, sain'ino zany, saim-biby, biby reny mbola mankatia zanaka, mbola mamonjy ny havany, araka documentaire ny hitako zay. Mbola mifamonjy ny biby? Anareo fa tsy ataoko biby e! Efa tsy haiko ny lazagna anareo tena marina. Anareo fanjakana reto tena fa marary fonay mahita raha ataonareo tsy manjary reto. Mbola ingy koa le olo hamonjy anay Marc Tatandraza henjehinareo koa fa sandoka e! Olon-dratsy, mpanakorotagna saim-bahoaka. Ia tena mpanakorotagna saim-bahoaka? Tsy nareo le tena mpanakorotagna saim-bahoaka? Ka eto aho a, magnentagna antika vahoaka e! Andao ho leo zalahy e. Andao tsika ho leo. Itsika foana ny maha fanjakana fanjakana itsika vahoaka e. Tongava saigna tsika vahoaka e. Aza enjehina le olo mijoro ny marina hamonjy anareo, hamonjy antsika. Aza tsika vahoaka ndray raha tsikombakomba amin'ireto fahavalo be reto, dahalo be reto. Tongava saigna tsika vahoaka e. Tokony nataonao aleonao mangina mihitsy hoe sady tsy momba ato tsy momba ato toy izay hoe henjehinao indray miaraka tandrazo fanakorontagna sainao. Zay manko le fitarainana mihitsy zany mitaraigna miangavy anareo vahoaka hoe tongava saina tsika fa reto dahalo reto fanjakana reto dahalom-pirenena io dahalo be ireo le foiben'ny dahalo ka andao hitodika am Marc Tatandraza hifidy io candidat Jesosy io hagnavotra antsika vahoaka malagasy. Misaotra tompoko.